Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 13 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 14 jolay amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny morontsiraka fa entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo sy hitandrina hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Hanoran'ny tandrifin-drahona mahalana ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Hanoran'ny tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny atsimon'ny Farafangana manomboka ny alina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Norina tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ao avaratra andrefana ny rivotra ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ao avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa. Andrahona mitsitokotokona, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Morombe. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Manonjabe na Ahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Akaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Maintirano. Anonjabe ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa, eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina, an'Onjabe kosa indraindray. Haavo ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra hahatratra 1,5 metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra.